aterina indray ny fiarabana tompoko lasy tompoko vavy mbola ao anatin'ny fotoana fampahalalam-baovao hatrany isika manambahiny isika amin'ity alina ity dia tsy izy akory izany fa docteur fiarovana Lovanirina Célestin izay député any Betafo. Faly miarabanao tompoko. Faly miarabanao madame ary faly miaraba ihany koa ny mpijery ny télévision MATV. Ie, anisany vaovao izay azo lazaina hoe mafapana tokoa ho an'ny androany nisy ny fionanareo tamin'ireo ministra ao anatin'ny gouvernement tsy hita teny an-toerana androany ny ministra ny fanabeazam-pirenena afaka hitondranao fanazavana kely hoe manodidina izay. Io moa dia samy manana ny andraikiny, misy ny olona izay nomena fahefana nendry ny atao hoe membre ny gouvernement manao proposition dia miakatra ny amin'ny président de république. Amiko angamba ny azoko ambara dia tsotra ihany, reny olona reny dia nandalo sivana ary mety mafeno fepetra ianao matoa voatendry ho ministre dia lany soma tsara ianao dia voatendry ianao dia ilay olona manindry anao dia manana fahefana koa afaka manala anao raha ohatra ka mahatsapa izy fa tsy tanteraka ilay asa nandrasany aminao. Fa ny amiko zany ny azoko ambara momba an'izay tsy miditra amin'ny andraikitry ny olona fa amiko dia mametraka tsotra hoe ny rigueur. Rehefa nametrahana asa ianao dia tokony efficace, dia amin'izao tany anatin'ny fahasarotana zao dia mipetraka ihany koa ny atao hoe efficience, misy résultat par rapport amin'ny coût. Tsy maintsy jerena foana zany zavatra zany dia eo natsapahan'ilay nanindry anao hoe mavita mafeno fepetra ve ianao na tsy mafeno fepetra, malalaka izy amin'ny fandraisana décision mikasika anao raha ohatra ka mahatsapa izy hoe misy zavatra lehibe zay tokony andraisana fanapahan-kevitra. Zay ngamba ny azoko ambara am'izay fa sady tsy mpanendry aho no tsy mpanala fa ny ako dia mametraka mihitsy hoe tokony zany tokoa ny fiainana amin'ny fitantanana raha-mpanjakana dia ny rigueur, ny efficacité, ny efficience. Tafiditra ao anatin'ny amianaram-pahasalamana koa sika monsieur le député amin'izao fotoana izao misy ny fepetra samihafa napetraka, anisan'izany moa ny fanentanana ny olona hihinana n'ilay tambavy CVO izay voalaza fa manasitrana mitondra hery fiarovana hoentina miady amin'ny valan'aretina Covid-19. Ho anao manokana any amin'ny toerana misy anao eny Betafo manaraka an'izay ve ny olona mazoto ve ny olona misotro an'izay CVO zay dia aiza ho aiza ny tena hoe fahasitranana ao anatin'izay? Ny tenako moa docteur, médecin inspecteur talohan'iza lasa député. Ny asa nataoko tao maha médecin inspecteur azy zany no nahafantaran'ny olona na tonga lasa solombavam-bahoaka. Dikan'izay efa miatrika valan'aretina maro toy ny peste, zany zao ny mahazo ny tazomoka zay tena anisan'ny grave tokoa raha ny faritra andrefana. Fantatritsika zany atao tantarany hoe Bemangovotra, tao anatin'ny Bemangovotra ny faritra Betafo, faritra atsimon'ny Betafo. Ny peste moa dia vao malimaly tsika isan-taona zany dia misy any amin'ny district ny Betafo na mehany zany zay, ary angamba nareo mahafantatra fa tsy mba anatin'le district natahorana tamin'izany fa nisy ny peste ary jerenay zany fa tsy nalaza mihitsy fa tsisy maty ary sitrana ny olona noho ny traikefa nananany mpitantana sy ny ekipa ray manontolo. Amin'izao moa ty CVO ty resaky Covid-19 ty vaovao ty samy mbola tampoka daholy dikan'izay samy manao zay farafahaizany daholo ny firenena tsirairay avy. Ary eto dia hitantaranatsika nahafantarana ny arte mésia io nge zavatra efa mipetraka efa ela be io mpitary posy tany Chine no nisy an'io tantara io fa tany amin'ny taona zato taona maro be tany aloha tany dia mahagaga le mpitary posy mihinana ohatran'le mihinana katy dia tsy mety marary. Ny olona hitadiditsika hoe gera tany Vietnam fa avantage na ny Amerikana na le Vietnamien fa le mpitary posy tao Chine tompo dia tsy mety marary sady matanjaka be satria misy tonifiant be zavatra io. Zay nge nahitana an'io principe actif ary tonga taty amintsika isorana ny professeur Prince Ratsimamanga zay afaka nametraka an'izay. Dia zay natonga antsika hoe azo atao hery fiarovana io
zay ny anaovana tsy vaccin fa fiarovana ampitomboana an'izay ery mampatanjaka atsika zay a de atao amin'ny dozy ambany izy a de lasa ho fiarovana prévention de iny le dose concentré izy a tena manana dose curatif indray izy am'izay fotoana zay ary mino aho fa na io injection essai clinique io tompoko de tsy maintsy misy artémisia anatin'io ary tena misy an'le ary de principe actif ihany io lay ary zay raha mitsabo tazo any am'zany bemazenina zany any amin'ny 80 km miala amy beta fa mifanila amin'ny ambondro misitra ny tazo mahery any a de tsy maintsy ampiasanao injection aperfusionao na sérum ny artésunate ny europal io tompoko raha voatara ny artésunate de maty io de io zany a manany expérience mihitsy ny personnel tany raha tonga de ataonao dose d'emblée io a de tsy zakan'ny olona fa lefa tsikelikely atao tena godagoda ary zay le mamarina hoe sotrona tsikelikely le CVO fa raha anao misotro no ary tonga de rendrika be anao de zay no matahotra ny olona tena matory anao tena matory de zarana asa tavoangy 33 centilitres io ny zaza zany mety sotrona impolo na roapolo vo taperina de ohatr'izay koa amy lehibe ohatr'izay ihany fa tena misy fampatoriny io a nefa izy mampatanjaka ihany koa donc mampiresaka ny olona isotro an'io ho an'lay fiarovana sy ho fitsaboana zay le protocole anankiray androantsika vo nahita ndray hoe ny OMS zao de mampirisika ndray ny protocole am'lay hydroxychloroquine hitanareo science angeo évolutif de zao ndray izy tsika manao an'lay essai clinique mino fa tsy mbola nytenena moa secret izy fa za de matsapa hoe mety io artésunate de anisan'ny anankiray tsara ka mampirisika atsika io matsy misy soa io a raha za zao marary madokotera de lazaiko anareo manaraka ny principe na ma recherche essai clinique azy io misy cohorte misy échantillonnage be de bio ary sur le consentement manaiky le olona hoe za mba hanaovana essai clinique raha ianao marary hoe sy natriny vava za zao marary de misafidy hitante essence ave fantatra fa mamono le coronavirus raha ohatra ka misagrave tsy fantatra hoe roviny izy misagrave zava-baovao fa ty misy fanafody anankiray protocole de misafidy anao ve satria anao io tsy ny décision politique na influence na mpanao politique ary mahazo motivation zay isan-karazany mitondra an'io fa ianao le marary no ka conscient hiteny hoe ty ary mba anao na hoe za koa mba za marary za koa anisan'ny olona patriotique de mba anao an'zany essai clinique ka tsy vitany CVO ihany fa na le essai clinique protocole ampiasaitsika io tompoko ary za de midery fa ny atsika nke zao vo firy maty teo iny misy maty ray indray anao maly zao fa ny olona amin'arivo n'isan'andro fa la zay voena tsy mandeha ny dépistage tsika fa firy maty isan'andro eto Madagasikara fa za de miteny atsika félicité ny ministère en santé sy io décision ndray tsy mifanjakany io hoe tena maîtriser io zavatra io fa tsy ny mpanao politika zay milaza fa mahay ny fitsaboana momba nyty aza atao kobainga ny artésunate efa nampiasany Sanofi ataotsika injectable io aza mieritreritra an'izany kosa tsika fa valoriser eo ny enti-paharazana ndaotsika anao recherche ary misaotra betsaka fa zao vao mba nisy fitondram-panjakana mivaloriser zany hoe recherche scientifique ndaotsika zay nianatra ary za moa spécialiste en santé publique de fatako mihitsy hoe tena ilaina ny manao an'izany comparaison ny recherche amina essai clinique zany sotranao totra zay fanazavan'zay mbola mana fotoana kely sika efa miresaka asa nataon'ny fitondram-panjakana ihany ianao anisan'izay ity hoe fikarohan'ity fa nisy ihany koa ny zava-bita hafa nataon'ny fitondram-panjakana hatramin'izay nipetrahany teo amin'ny toeran'izay afaka resahanao ihany koa hoe eto moa de misaotra manokana ny président Nirina Rajoelina de nanendry ny gouverneur ary io de tena manaraka ny baiko hoe na eo ary ny coronavirus de mandeha koa ny fampandrosoana zavatra anankiray tena apetrany aminay foana zay rehefa mba miresaka aminy zay hoe tsika sady mampandroso ary am'izao moa de hoe il faut vivre avec le virus fa tsy hoe isan-keliana fa isy le izy ohatrany hoe voan'ny grippe misy ny grippe isataona ohatrany hoe mipesy tange misy foana navaky nakaraka zany
de ohatran'izay koa misy koa ny coronavirus fa ny ataotsika de manao an'le geste barrière manao an'izay précaution rehetrarehetra manasatanana isaky matiaro zel hydroalcoolique kasibosy eto moa tsika mifanray metatra tsy mifamindra micronareo koa fa hitako hoe désinfecté alohan'ny iresahana sotranareo za de manentana mihitsy malahelo ihany koa mahita an'le olona hoe mifampiosina de le vovokaina alefa tadidio nge fa le ainao almalefa iny nge le vovokaina iny nge tsy vitan'ray metatra koa iny fa mety lasa lavidavitra kokoa noho zay fa minimum de respect nge le geste 1 mètre dikan'izay a ilaina zany a no manaraka ny fepetra ara-pahasalamana ny protocole sanitaire arao arabaky teny mandeha ny asa fampandrosoana ny betafo ary za de samy teny raha nahita nareo ny intervention ko tao amin'ny question réponse de nanome mention très bien ho an'ty gouvernement tatesy fitondram-panjakana ny député ny betafo inona ny antony izahay tompoko de fa mandeha ny kianja manara-penitra vita hatrany amin'ny 5 ny gradin any amin'ny 20 ny terrain lovany tararaka mandrak'izay fa tsy ho an'ny député docteur Lova irery fa tantara mipetrika angraduel nanio ny terrain ary taloha nitodika tsy nandrefana zao izy natao avaratra sy atsy manaraka ny fenitra ny terrain andeha mahafaka mandray match international nitena koa président section football raha teo tena niady mafy an'io mihitsy ary nangataka an'io manaraka zany a sorana gouvernorat fa anao ny tambo manodidina izy de androany avy nanao intervention niaraka ministre ny tanora teo fa am 2021 de atao le maison des jeunes ny betafo za de niteny aminao zany fa raha fanatanjahantena fotsy sy ny salle de musculation sy ny tatami fa raha ny sport jeunesse sport fotsiny tsy mbola nisy fitondram-panjakana na vitan'zany ho an'ny betafo ary tadidio fa telo betafo Atsirabe tapitanana ville de Ambatolampy nazo kianja manara-penitra synthétique daholo ta izy zany taloha tsy mba hitan'ny sasany raha izay faharoa ho an'ny betafo manokana koa na zay centre de formation professionnelle agricole tatsangy eny any piompy sy mpamboly eo an-drano mafana ary efa vitany amin'ny 20 fitondram-panjakana taizany na nitodika an'izany betafo zany trandraka ronono nataondry zalahy de niala de zao izy milaza fa manao zavatra fa ty anankiray ty mbola tsy naka ronono na goto ray tany betafo izy ary aprisiana mba hanangana an'izany ataoko na de système de stockage fotsiny ary ahafahana miconserve ny rononony olona ary zay de mangataka mihitsy ary teniko tamin'ny ministre ny finance zany hoe zahay tompoko de mahita lala mpamatsy vola anao parc solaire de afaka manana chambre frigorifique zay ary zay de mbola nahazo promesse hoe asina fanodinana ny ovy osips zay nge pitsokovy zay betafo e zay koa de mbola nahazo epepe manara-penitra ny soaviny efa vitany amin'ny 20 ary sako miteny amitsika am'izao fa tena tsy mbola nisy fitondram-panjakana nitodika ny betafo ary zay no niteneniko tamin'ny président fony zay natao interview tamin'ny latsaka député hoe raha manao zavatra tsika président raha zany eo olanya ka ampinao de mifantatry ny olona hoe ity tokoa ny tena ampandroso amin'ny betafo ary slogan apetraka zay betafo vo androso am'izao zay de mahatsapa mihitsy hoe tena hita mivaingana ary atoato de itsangana ny poste de police any Ambohimasina amboarina ny commissariat au betafo atsangana zany atao hoe brigade any Andrebeso zay mananay any amin'ny Ambato Finandrahana zay toerana sady misy ruby misy volamena misy vary fa raha tsy lalana sy be malaso be dalo zany tseretra zany ka zay kosa aloha nizy nizy iteny ary zay 320 ny vato azon'ny président de république tamin'ny fifidianana atao betafo fa mino afa resy lahatra ny vahoaka ny betafo ty tokoa ny tena tiatsika zay betafo vo mandroso de kely farany aloha amin'ny hoan'ny mpijery alohan'ny amaranantsika ny dinidinika ny tenanay moa ma député anay tsy vitany hoe mitondra ny etetany vahoaka akoatran'ireo promesse be dehibe zay mbola
ny fampiresahanay tamin'ny président ary nyteneny aminay apatsy ivo anazy zany fa noho ny amiana ara-pahasalamana manikanatsika aloha anaraka an'izay fipetra zay raha izay faharoan'izay zay koa de nahita famatsim-bola miresaka am'ireo namana nana relation zay dia vonona koa zay ny tena hoe itondra za fanampianany président république amin'ny famatsim-bola avy any ivelany anaovantsika zany ny parka solaire au Betafo hoan'ny mba hitondrana ny jiro hoany amin'ny commune hitondrana ihany koa na ny tranony député zay mijaly ohatra nanteny akatso ara mbola tsara de anao zay hoe raha roa aby isaky ny district donc zany zay 302 miampy salle de réunion miampy salle de conférence ivoriny bureau permanent efa vonona ny financement am'zany mangataka anao zay président mba consulté zay fa vonona ny anampinao ary nanao vely rano hiaraka aminao hatramin'ny farany mankasitraka anao tondran'izay dinidinika izay misaotra anareo ihany koa nanaraka ny fankalalam-baovao misaotra tompoko